Atolotry Tadla, Benji, Tovla, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toetsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka. Tontolon'ny tanora sy mozika iainany. Toa anao ihany ny vahiny no mitoetra sy miady miady mandra-pandry miady azo manofy ananao avy samy manan'aina ary indray andro mety ho faty avy amin'ny tany ary samy ody ho vovo-tany samy avy amin'ny teny tonga nofo fitiavana nofo mahatonga nofo ireo olon-droa mifamofo samy Eka, mbola eto amin'ny fandaharana Eka tsika amin'izao an. Manana vahiny tonga eto amin'ny fandaharana Eka sy ny rnm, Ratozamanana Harinjaka, avy ao amin'ny habaka izy. Miarahaba an'i Harinjaka tonga eto amin'ny Eka sy ny rnm. Inona moa izany ilay habaka? Faly miarahaba an'i Benji dia faly miarahaba ny mpiheno rehetra rehetra isaky ny tokantrano any. Dia misaotra indrindra aloha izany ny nanome fitenenana androany. Ny habaka dia toerana ivondronan'ny tanora izany mikirakira teknolojia vaovao. Misy resaka fandraharahana, misy resaka fiofanana, misy resaka hoe fanampiana an'ireo tanora manorina orinasa ireo izany dia izay no ataonay ao anatin'ny ny habaka izany. Misy teny vahiny fampiasan'ny habaka izay hoe start-up. Afaka azavain'i Njaka ve io hoe inona moa ilay start-up? Ohatran'ny hoe fanafainganana ny famoronana orinasa sy fandefasana an'ireo orinasa ireo haingana be amin'ny tsena izany. Ohatra hoe Facebook, ohatra hoe Google, ohatra hoe Apple. Ok, ahoana ny hanazavan'i Harinjaka kokoa izany hoe Facebook dia inona ilay Free Basics? Ny Facebook izany fitaovana fiseraseran'ny tanora amin'izao fotoana izao. Izay olona rehetra connecté izany izao dia efa mahafantatra azy daholo. Tonga teto Madagasikara izany ny Facebook tamin'ny herinandro ambony izany hanao an'ilay fitokanana an'ilay hoe Free Basics io izany. Dia efa 22 izany izao ny firenena misy an'io Free Basics io. Tsika Malagasy izany ao anatiny, eto Afrika izy sivy, dia tsika izany ao anatin'izay ilay firenena sivy misy an'izay Free Basics izay. Ka raha hazavaina tsotsotra ilay Free Basics izany ohatran'ny hoe amen'ny Facebook maimaimpoana izany ny site internet, ohatran'ny hoe internet mihitsy izany no atao gratuit ho an'ny mpanjifa. Dia io iarahana miasa amin'ny taritin'ny Facebook izany handeha hampiakatra ny site web antsika eo ambonin'io Free Basics io mba hahafahan'ny olona izany mijery maimaimpoana an'ilay site web. Dia tao anatin'izay izany nahatongavany tao amin'ny habaka izany teo nisy 350 ny développeur tonga tao aminay izany niheno an'ilay fanazavana izay fa hoe tsara izany raha mba misy contenu malagasy izany eo anatin'io Free Basics io satria tsy ry Facebook izany no handeha hi-développer an'izay ho antsika fa tsika ihany izany mahafantatra hoe inona no tokony ho entintsika eo ambonin'ny Free Basics. Miverimberina matetika anatin'ilay izy ilay fruit maimaimpoana. Inona ny tena hoe avantage na tombontsoa azo amin'ilay izy aloha ao anatin'ilay Free Basics? Ie, ny tena tombontsoa aloha izany dia hoe maimaimpoana ilay izy e. Fa iarahantsika mahafantatra fa lafo ny fifandraisana izany, ny coût-ana connexion sy ny données-ana internet izany. Dia nefa ny raha maimaimpoana izy izany dia efa tombontsoa mivantana ho antsika rehetra rehetra manerana ny Nosy izany aloha. Dia avy eo amin'izay tombontsoa faharoa ao anatin'ilay izy raha ohatra ka zavatra misy miantraika amin'ny fampandrosoana izany ilay zavatra hozaraina dia vao mainka izany tombontsoa hafa ihany. Fanontaniako farany angamba ny hoe inona no hafatra Afaka ampitan'i Harinjaka ho an'izay mihaino ny fandaharana Eka eto amin'ny rnm amin'izao fotoana izao. Eka, tena misaotra aloha izany amin'ity fandaharana ity dia mirary soa an'ny fandaharana aloha voalohany indrindra mba ho lasa lavitra sy hoe hiroborobo izany sy hitondra tena vokatsoa ho an'ny tanora sy ny mpihaino rehetra rehetra. Dia ny hafatra ho an'ny mpihaino koa izany hoe aza adino manaraka an'ity fandaharana Eka ity fa mbola betsaka izany zavatra hoe omanin-jareo ho antsika dia ary Mirary soa zany fa eny e, zay zany fa tsy hitako intsony ze hanampiana anazy. Ok, misaotra an'i Harinjaka tsika nandalo vahiny goavana be ho an'ny fandaharana Eka. Dia alefantsika. Avy hatrany ireo hira anankidimy tafiditra ato anatin'ny vazo mihodina mandritra ny volana jona. Anombohantsika azy Zetsikôpy Manontany miaraka amin'ny Fonce Dar Family avy ao amin'ny Das Records. All uh-huh. Oh yeah. Zetsikôpy Manontany, Zetsikôpy Manontany, Zetsikôpy Manontany, Zetsikôpy Manontany, Zetsikôpy Manontany, Zetsikôpy Manontany. Oh God, oh less, uh-huh. Oh yeah, fiainana ty ady, joro elahy de mitady. Tsy mila fanontaniana miandry ampandrina ny amin'ny hoavy. Koko ela fa mila to, zay miketrika mahita ny soa. Fanantena mamaly, mila zana cowboy, cowboy, cowboy. Money, money, Let's go manontany, let's go manontany, daddy, daddy, daddy. Let's go manontany, Money, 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 let's go manontany, let's go manontany, daddy, daddy, daddy. Let's go manontany. Jimmy Boy, Elso, Malma, Kalidas avy ao amin'ny Kolontsaina Mainty miaraka amin'ny lohateny Gasy Tsara. Pays va mal, j'ai mal. Gasikara mantsy ity, Malagasy zao mikalo azy, mitady izay mahakanto azy haneran-tany milazany. Gasikara mantsy taniko ity, Malagasy izao mikalo azy, mitady izay mahakanto azy haneran-tany milazany. Tiako loatra anao e, tsy misy toa anao. Madagasikara. Na de lazainy aza hoe dago sahirana, tsy atakariko ny hafa satria tsy azo itovirana. Paradisa tany na de betsaka zany tomany, fiadanana eto tsy ho lany. Hafa ihany misy anay satria lavitry ny ady, tsy mitovy aminareo mandroso be ho tafady. Madagasikara tsy foko fa tsara, tsy manam-paharoa satria tany manan-tantara. Mamiko, tiako loatra anao e, tsisy hitovy anao. Efa hitako amin'ny télé, henoko amin'ny radio lava, reo hafa ankoatranao. Bomba lava paritao, karazana jolise, reo tsy miforafora maro an'isa. Manibanao, roa sy fadevoly e, Gasikara anay Gasikara mantsy taniko ity, Malagasy zao mikalo azy, mitady izay mahakanto azy haneran-tany milazany. Gasikara mantsy taniko ity, Malagasy izao mikalo azy, mitady izay mahakanto azy haneran-tany milazany. Tanindrazako tsy foko amido any hafa, ny firaisankina ny gasy io rava zanahary ao an-tampon'ny lomota engany ety taniko lavitry ny ady mba tsy andatsahan-dra. Tiako loatra anao e. Ry tanindrazanay malala, fitiavanay mbola tsy niala, mandrakizay ianao tsy mba ho avelanay ho Gasikara mantsy taniko ity, Malagasy zao mikalo azy, mitady izay mahakanto azy haneran-tany milazany. Gasikara mantsy taniko ity, Malagasy izao mikalo. Mahaleo tena miaraka amin'ny Farah sy Tany Faya avy ao amin'ny label Mafianara. Za zavavy midika inona aminao? Fahitako teto manambady tsotra zao. Steve Zer tsy fa misy sôsy nefa zay raha te ho tafa de mikira amin'ny paosy. Ka rehefa tsy ahy ny andohanao, tsy ahy ty esonao, mbola manamafy hatrany ty de firinao. Tsika anaty findra vaovao, za efa veleo hitotra amizao eto. Za mba te ho lavitry ny sento, aleo zay mba hiteny na izy na zaho. Za mahaleo tena sanatria hiankina aminao. Fa visio fa mafy io ilaina, izy ilaina, izy ilaina, mety amina, mety amina. Miakatra miakatra foana ny asa sanatria raha hiondrika amin'ny tany. Sendra lavo manantena fa indray andro any mbola hiarina ka mila tafana amin'ny tany, amin'ny tany. Miainga ambony ambany, miainga ambony ambany, miainga ambany ambony, miainga ambany ambony. Aza mihevitra hoe sipa de malemy ty le tany, fa hiafara metraka le momba anazy atao. Na misy blème ho azy satria ho very zay navelanao io mahavita teny. Mijery zay zatra mandalo sedra na io fanaratsiana zay to mbola miova, zay mbola hiady mafy na ohatrany mbola tonga lafatra amin'ny fitafy zay nambarako anao tsy angina zao manaiky lahy zao eto zay mba teo lavitry ny saiko aleo zay mba hiteny na izy na zaho zay maleo tena sanatry miakina aminao. Fa visio fa mafy io ilaina, izy ilaina, izy ilaina, mety amina, mety amina. Revolution Say Something ny miaraka amin'ny Quincy Benji tovolahy Dago Sound. Rehefa vibe de mampifalifaly. Mampifandray ireo plaque andohaita hatrany hatrany zay foana le paky. Zay foana le plaque. Quincy. Cause you anazy les papi. Amty verse ndray maka sy ndray mitoraky ty. I check the mic, my mic, aza mbola mioraky ndry. Jijy indray ho an'izay miaina ho an'izay manatsofina. Ka lamina fotsiny ianao sao kofona, sao tonga fofona. Na plaque ianao, na fotsy ianao, na gasy na gozy dia ty misy cause mba tsara fantatrao. Mozika teny filamatra, maro dia efa manatambatra. Ny atsimo sy ny atsinanana, ny andrefana sy ny avaratra. Aza atao vato misakana, aza mitsipato lakana, fa io tafo manakambana sy tokana ihany ao fakana. Hatramin'izay ka hatramin'izao mozika tsy manam-petra, mampifandray ireo black and white amin'ny tany rehetra re. Seza feno le revolution de tsisy fotsy mainty fa rehefa vibe de mafalifaly. Seza feno le revolution mampifandray ireo black and white hatrany hatrany zay foana le bike. Seza feno le revolution de tsisy fotsy mainty fa rehefa vibe de mafalifaly. Seza feno le revolution oh. De aza atao manakana anao azay fiaviako, ekeko zay fombanao fa fomba gasy tsy ariako, de za manajany anao, ianao manajany ana, raha mitovy ny tady tokanga de enoko angamba fa tsisy. 100% Records, BLZB, lohatenin'ny hira io fity io. Toa anao ihany efa ino mitoetra sy miady mandrapandro miady azo manohy fiainanao avy samy mananaina ary indray andro mety ho faty avy amin'ny tany ary samy ody ho vovon-tany samy avy amin'ny teny tonga nofo fitiavana nofo mahatonga nofo ireo olon-droa mifamofo samy nateraka hiaina miaina ry tompo mitsemboka fatratra miasa ary mbola mitombo mitovy na voazadrazadra ny fomba mandia tany tsisy lafatra na koa ary fomba ny saina tsy hitovy kilema samy manana ny azy nefa narina saina mampanahy ndanjalanja tsarovy tsara fa samy hitsinjanina fafa aoka tsy ho voratsy fa hiarikasa tsy zarazara fa fitia atao lalipaka ary ny fahasamihafana no entina namafy aoka ho fitia io no handravaka ny jardin io zaraina fa tsy ho fitiavan-tena io de toa anao anaty ato mafy jerena firaisankina atao fitarikendra aoka ho fitia io no handravaka ny jardin io zaraina fa tsy ho fitiavan-tena io de toa anao anaty ato mafy jerena firaisankina atao fitarikendra movy fiaviana samihafa saranga samihafa ny fari-piainana sy ny sisa no ampizara asa fa mahaolona iny indrisy very anjara sarotra ny fandraitanana sy fampizara jereo tsara reo madio lamba. Averimberina matetika eto anatin'ny fandaharana moa zany fa azonao atao tsara ny maka maimaimpoana an'ireo hira ireo ao anatin'ny tranokala www.kolontsainamainty.com ary aza adino manaraka ny page Facebook ny eka izay ahitanao ny antsipiriany mikasika ny fandaharana sy ny actualité rehetra mifandray amin'izay. Ok, de zay ngamba ny azo natolotra androany fa amin'ny manaraka indray miaraka amin'ny eka sy ny vahiny amin'ny manaraka zay vonona be de be ny vahiny milahatra ao fa ho alefana eto zay afaka alefa zay afaka aroso. Zay ny momba ny androany fa de amin'ny manaraka indray zany amin'ny sabotsy mivatana eto amin'ny RNM 99.2 RNM eka. Atondro tadila Benji tovolahy Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toe-tsaina manao hoe ka, zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka, ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka, ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka! Tontolon'ny tanora sy mozika.